KINGAM-PANAHY nampitondra ny lohateny hoe LOHANDOHANY. Ianareo lohandohany aoka mba hanajatena. Eny fa na dia ny erreur aza est humaine, fa ny fitondratena aza mba asiana bordel. Mahamenatra loatra nefa nitrangatra amin'izay. Karazan'olona manan-kaja maro no tena efa hitanay. Tsy ankifidy mihitsy na dia ireo praiministra, ao anatin'izany koa ny sasany tamin'ireo ministra. Ka ho an'ireo ankehitriny tandremy sao ho tafiditra. Ny fiainana na dia misy politika, aoka mba tsy atao mampivikavika. Ny filazan'ny sasany moa dia hoe efa nisy tamin'ny filohan'ny repoblika, saika efa tena lasa niparitaka. Efa avy nisy tao anatin'ny listra, sady tsy voalohany izy ireo no sady tsy mbagisitra. Nefa araka ny voalazan'ny sous-titre, raha vao teo am-pitanenana tokoa izy dia saika namaky an'ilay pupitre. Misy nivoraka ihany koa izy ireny, ireo ambaratonga ambony satria misy zavatra afenina. Ka indraindray mba tena lavo, fa ny sasany moa efa tena babo. Fahafahambaraka aloha dia misy, efa voafidy eo amin'ny lohandohany kanefa indrisy. Ny fihetsika tsy nampoizina nisy nahita, ary efa niparitaka amin'ny réseaux sosialy sy ny sisa. Efa tsy voatanisa ny karazana zava-pitranga an'ireo lohandohany isan-karazany sy voapanga. Koa mazakary ianareo izay ihany, satria ianareo tokony ho fitaratra indray no ahitana an'izany. Mampisy ny fiantraikany eo anivon'ny fibaikoana noho ny fahafahambaraka izay tsy azo soloina. Koa ianareo ambony ireo anie, aoka mba tsy hatoritory fa tena maro ny pakasary dangereux. Ranombary efa raraka ny amin'iny, koa avela hoany fa ny hoavy no banjinina. Toy nyreo taloha izay efa nijabaka ihany io, fialana hoenina sisa no ampiarina kanefa zava-bita mbadinio. Be ho antsika ny efa niseho, iangaviana ny manaraka tsy hanao toy izany raha teo. Mahamenatra sy mampidina ny mahaizy anao, ary ireo mpanenjika nefa ty efa tsy misy azo atao. Zaran'ireo tsy faly ny ahitany toy izany, ka ny hafatro re mba manaja sy manaova ny tokony atao ihany. Efa avolenta, tena avolenta tokoa ny fanananareo voninahitra, nefa koa mba manaova ny marina izay reheven'Andriamanitra. Nosoratany izaho Patrick, na hoe Kinga Black.